Efa nresaka an'izay tontolon'ny tanora sy ny fampananana asa izay antsika dia nroso tamin'ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety androany ny tompona andraikitra mpikarakarara ilay fifaninanana Sauterne Africa Startup ao Madagasikara tetsy amin'ny Chickenart tetsy Akorondrano no nanatanterahana izany valandresaka ho an'ny mpanao gazety izany maromaro izany ny fanampanazavana azo teny an-toerana ka dia indro tanterina amintsika ny ankon'izay. Nampafantatra ny andian'ny faharoa mahakasika ny fifaninanana Sauterne Africa Startup Awards Madagasikara androany ry zareo avy ao amin'ny havana hub. Fifaninanana natokana ho an'ny olona efa manana vinan'asa sy efa misehatra eo amin'ny tontolon'ny fandrarahana ary efa nasedra olana maro tamin'ny tontolon'ny fandrarahana moa ity fifaninanana ity. Tanjona amin'ilay izy dia nampafantatra aloha an'ilay fifaninanana. Ny fifaninanana io dia misy valo ambin'ny folo kategoria ao anatin'ilay izy. Izany hoe afaka misafidy ao anatiny ao izany izay metimety kokoa amin'ireo mpandray anjara. Andian'ny faharoa izy ity dia tsika tafiditra ao anatin'ny région subsaharienne izany aty amin'ny Afrika. Mariako fa anakifito ny région misy maneran-tany dia eo amin'ny 10 mahery eo nisan'ny ina moa izany teto izany ny pays mpandray anjara. Ny fandraisana anjara dia natokana ho an'ny olona, tsy natokana hoe ho an'ny olona manokana fa ho an'ny olona rehetra izay manana startup efa mandeha manerana ny Madagasikara izany. Le site internet efa hosoratra ambany eo ahafahan'ny olona mandray anjara izany manoratra anarana. Misy ambassadeur koa eto Madagasikara, misy anakivalo ry zareo dia manana koa izay partenaire izany ao anatin'ny tontolon'io fandrarahana io manana an'ilay izy. Ankoatra an'izay fanamariana kely amin'ny teny anglisy ny fampantanarana nefa izany tokony tsy ho sakana mihitsy amin'izao fotoana fanaontsika izao natao amin'ny teny anglisy ilay izy satria ny ankamaroan'ireo pays izany mpandray anjara dia amin'ny teny anglisy izany efa tokony tsy hanakana antsika eto Madagasikara. Nanentana ny tanora rehetra izay efa misehatra amin'ny tontolon'ny fandrarahana moa ny tenany mba handray anjara amin'ity fifaninanana ity fa maro ny tombontsoa azo avy amin'izany.